Nandray ny andraikiny tandrify azy tamin'ny alalan'ny fanadiovana faobe ny torapasika Bazarikely Andavakotoko ao Nosy Be ny fikambanana Zanaka Andavakotoko Miray, noho ny fahatsapan'izy ireo fa tsy vitan'ny fitondram-panjakana sy ny mpitondra irery ny fampandrosoana sy ny fanampiana ny mpiara-belona. Tati-baovao avy hatrany. Mahatsapa fa manana adidy sy andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina ny mpikambana eo anivon'ny fikambanana Zanaka Andavakotoko Miray eto Nosy Be, satria tsy vitan'ny fitondram-panjakana sy ny mpitondra irery ny fampandrosoana sy fanampiana ny mpiara-belona. Manoloana izany dia nandray an-tanana ny fanadiovana faobe tany amin'ny torapasika Bazarikely Andavakotoko izy ireo ka nanala ny fako izay mivangongo nandritra ny taona maro entin'ny ranomasina sendra miakatra. Taloha zegny teto zegny madio be zegny zay mbala helihely, zokizoko taloha fa nahita izy tegna izy fa za zegny mbô anisan'ny nahita fa hasigny be zay teto azo itsangitsanganagna, azo isaigna, taty afara zegny hita fa tegna naloto be zegny izy, i-commencer-nay zegny aminay ato hagnadio, izy koa zegny olo mahita fa karaha io ataony madio donc amizigny namagna jiaby zay mahita fa mety zalahy ty e, donc antsika tsy hagnary maloto eky eto. Amizegny samby madio olo jiaby, tsara ny magnadio, zay no ahatonga zay zanaka Andavamatoto nagnano niany, izy ty tsy vita niany, am fotoagna mahamety izy koa zegny mikoragna monsieur le maire, fôtony zay ma tsy mahavita tegna, tsy maintsy miara-miasa aminazy, eo vao afaka miroso. Tanteraka izao noho ny fiara-miasan'ny fikambanana sy kaominina ambonivohitr'i Nosy Be, satria raha ny fikambanana no tompon'antoka tamin'ny hetsika, dia nisy koa ny fanampiana sy tosika izay nataon'ny commune tamin'ny alalan'ny olombelona sy fitaovana satria manamora asa izay fanao isan'andro izao hoy ny ben'ny tanàna ary nanentana ireo fikambanana isam-pokontany izy mba hanao hetsika toy izao satria tanàna iaraha-manana izy ity. Ity toerana ity dia tegna maloto mare satria le sachet na fako jiaby avy ambony agny dia rehefa ny avy mahaleny mijotso an-dranomasina. Ny fako eto ty sy raha nianiany omaly aman-taogny maro fako ty teto bôka io nitindrian'ny zandry nitindrian'ny zandry ka efa matevigny be le couche-nazy ty. Entanina ireo mivarotra eto akaiky eto satria ireo mivarotra eto tegna mahita hoe miaigna amin'ny antsy ka tokony mandray anjara, tokony mahatsiaro tegna na tsy tohininy aza tokony fa tonga dia efa miatriky magnano fiaraha-miasa amin'ny fagnadiovana ty. Magnano raha tsy mora, tsy hoe ke magnano niany tonga dia efa ah vita niany izy ty. Andavako toko ty mila sehontsika vahoaka jiaby karaha zay le namagna agny ivelany agny fa ah niova karaha ty manao sy be ty indrindra andavako toko ty ka zegny ny raha fagniriantsika jiaby ka magnano fisaorana be ho an'ny vahoakan'Andavakotoko indrindra indrindra ny fisaorana izay amiagna ny mpikambana ny association. Efa mifatratra sy miraikitra ireto fako ireto satria efa aman-taonany maro no teo ka tsy ho vita haingana izany raha herin-tsandry no anaovana ny asa ka dia nanapa-kevitra ny mpikambana eo anivon'ny fikambanana Zanaka Andavakotoko sy ny kaominin'i Nosy Be hitady vahaolana ka hampiasa milina hanaovana ny asa.